Miarahaba antsika rehetrarehetra izay manaraka ity pejy ity a. Ity pejy ity moa zany dia anisan'ny pejy a tsara fantatra hoe mamolavola antsika ho tia mozika ary ihany koa mamolavola antsika ho tia gitara izany. Eto tsika hianatra zavatra mahafinaritra be a am'ty hiran'ny Ambondrona ity. Le izy a mila arahanao hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany a raha ohatra hoe tianao ny mianatra azy. De ny fanazavana rehetrarehetra eto a dia ataoko farak'zay miadana mba ho azon'ny niveau rehetrarehetra zany hoe ty zany tsisy hoe niveau iza na niveau iza no mianatra azy fa afaka mianatra daholo tsika rehetrarehetra. De andao ary tsika avy hatrany a tonga de hanomboka amin'ny alalan'ny fianarana ny intro an'lay hira. Amin'ny accord a de misy ny atao hoe accord renversé, dikany hoe accord renversé a dia accord zany fa tapahanao le izy, ohatra raha manana sol ohatr'zao aho zao a de afaka ampiasaiko ohatra hoe ny tapan'ireto fotsiny ohatra hoe sol zao zany, azoko atao ihany koa ohatra ny hoe manao hoe sol ihany koa zany, zany hoe afaka tapatapahantsika le izy a fa ezahana mba naoty anankitelo a farafahakeliny a no ampiasaina. Ao anatin'ity hira ty zao ny intro a dia ataontsika accord renversé no ikotranantsika anazy, be dia be ny fomba ahafahana mitendry an'ity hira ty fa ity atoroko ity zany aloha no tsotra indrindra. Lasa ary tsika ny index antsika rehetrarehetra andao apetraka eo amin'ny septième case a première corde, ny majeur huitième case deuxième corde ary ny annulaire dia eo amin'ny neuvième case a troisième corde. De ny rantsan-tanana ampiasaina ao main droite a ny pouce, index ary ny majeur, dia ny any ambany a no alefantsika voalohany. Ohatr'zao zany le izy a, ny un aloha de avy eo deux, trois, deux, mandalo deux foana zany ohatra hoe un deux trois deux, un deux trois deux, ohatr'zay zany de ataoko miadana de anjaranao manisa an'le izy. Zay zany, io a dia accord renversé ana mi mineur, afaka atambatsika amin'ny alalan'ny basse raha ohatra ny hoe te hanasarotra isika, ohatrany hoe ohatra am'zay fotoana zay raha asianao basse a dia ny pouce ndray miakatra aty am'sixième corde de le rantsan-tanana efatra ndray zany lasa miasa, ohatr'zay le izy. Hiverina am'le fanazavana teo aho zany a, mi mineur ato a. De vita zay a dia manao do, ahoana moa maha-do an'io? Fa a, sol a, la a, si, do, de nesoriko ito a de reto fotsiny avelako. Ao a, le fitendry anazy mitovy amin'le ray teo ihany, de miverina manao mi mineur. Vita zay a dia manao ré, ahoana le fanaovana ny ré? Ito zao ny do antsika teo de ny ré ato ndray a, index eto a, majeur de ny annulaire, dixième case a deuxième corde de onzième case troisième corde dia douzième case quatrième corde, ataonao ohatr'zao zany, ohatr'zay zany le izy a, zany hoe deuxième de troisième de quatrième corde no tendrena. Atao ahoana ary manisa ny eo amin'iny partie iny? Ohatr'zao a, ohatr'zay hoe deux trois quatre trois deux de avy eo a quatre trois deux un, averiko a. De avy eo a mivadika aty ohatr'zay hoe ahoana ny fanaovana an'io ary? Ny index anao manindry a anankitelo a eto amin'ny quatorzième case a de ity a quinzième case deuxième corde de ity a dix-septième case première corde. Raha ohatra ny hoe tsy omby le aty de ataovy amin'ny octave ambany hoe ataovy ohatr'zay ato, deuxième case, troisième case de cinquième hoe. Ohatr'izay zany le izy. Zay ny intro a dia ianarantsika ianaranao a ataonao a version a haingana kokoa le izy zany de manenjika ohatr'zao ohatra ianao hoe. De anjaranao manohy anazy, tohizanao zay de ataonao haingana kokoa. Ndao ary tsika hianatra ny accord am'zay a amin'ny couplet a de ny refrain de amin'ny pont. Raha jerentsika le izy a dia kapohantsika ny itendrentsika anazy a, afaka tendrena atao arpège a fa ataontsika kapoka le izy a mba hahamoramora an'le izy a: sol a, deux temps io de avy eo do, deux temps de avy eo a mi mineur quatre temps. Lasa ary tsika le sol deux temps a hoe un deux de avy eo a do deux temps a trois quatre ao a de ohatr'zao ny fomba fikapohana azy a, lasa ary tsika un deux trois quatre, quatre temps zany le fitambaran'le deux temps anankiroa a de avy eo manao mi mineur quatre temps. Mety amintsika mety hoe misahirana manavaka an'zany rehetrarehetra zany de azonao atao tsara mihitsy manao inscription a amin'ny cours en ligne de any tsika mianatra tsara ny resaka théorie kely reny fa eto am-pejy zany tsika tsy afaka mivalapatra be ny am'zay. Lasa ary a un deux trois quatre, quatre temps am'zay mi mineur a, un deux trois quatre de avy eo manao sol deux temps de do deux temps ndray trois quatre de avy eo manao ré, le ré a ampiana sus kely aloha un deux trois quatre ohatr'zay hoe un deux trois quatre. Lasa indray ary tsika sol, do, mi mineur, sol, do de ré sus ray aloha de avy eo ré de misy ré transition kely a fanampiny efa tsy mihira intsony eo a, quatre temps le izy a, un deux trois quatre. Vita zay a de miditra am'zay tsika manao refrain, ahoana ary ny fanaovana an'zay? Ny refrain indray a dia tombotsika mi mineur, un deux, deux temps le izy a de miaraka am'do trois quatre de avy eo sol deux temps, un deux de avy eo ré deux temps de avy eo a manao sol renversé na manao si mineur na manao ohatr'zao ao a, sol renversé io nataoko hoe G sur B io a de avy eo manao do zany a trois quatre ohatra hoe un deux trois quatre, ré quatre temps tsika zao a, un deux trois quatre, manao mi mineur a, un deux de avy eo do a trois quatre de avy eo manao sol, un deux trois quatre, vita zay de manao do, un deux de avy eo ré a trois quatre de avy eo mi mineur, un deux trois quatre. Ho antsika rehetrarehetra zay mbola tsy abonné am'ty pejy ty a, manasa anao a hi-s'abonner satria be dia be ny fizarana torohevitra zay ho zaraintsika eto a. Ho antsika ihany koa mety hoe manana faniriana te hianatra de misy karazany anankiroa ny fianarana ato aminay a: cours en ligne na mividy vidéo, tsy misy cours hafa ankoatran'izay donc tsy tokony hisy olona hanontany intsony zany hoe nareo ve mampianatra mivantana fa efa mazava angamba zay fanazavako zay. Ny cours en ligne de natao antsika rehetrarehetra na any ivelany a na any am'faritra na eto a Antananarivo. Ny fividianana vidéo indray a de natao antsika izay tsy afaka manao cours en ligne zany hoe ny tokony ataontsika prioritaire aloha zany a de le cours en ligne, raha sendra sanatria ny vava tsy afaka am'cours en ligne ianao a zay vao tokony hiditra am'le mividy vidéo. Inona ny antony mahasamy hafa an'ireo? Ny cours en ligne zany a dia natao a ahafahana manara-maso antsika satria ny zavatra rehetrarehetra mila fanaraha-maso a mba hahatonga anao hahay haingana kokoa noho ny namanao a sy noho ny normal am'tenanao zany. De ny tombony am'cours en ligne mazava ho azy a haingana be le fampianarana ary afaka manontany rehefa misy zavatra tsy mazava aminao. Ny mividy vidéo indray a dia natao ho anareo le hoe mety ohatra hoe misy olona tsy afaka arahana maso satria tampotampoka be foana ny fotoana ahafahany mianatra. Ny cours en ligne afaka. Afaka atao tampotampoka ohatr'izay ihany fa ny cours en ligne tsy maintsy mandefa devoir ary tsy maintsy tsaraina ny devoiranao, fa le mividy vidéo zany a tsy miditra ny am'zay ataonao zahay fa de manome an'le lesona de mividy fotsiny ianao. Ka ho antsika zay liana, efficace daholo reo a, efa mpianatra amin'arivony maro a no efa nanjifa nanomboka tamin'ny 2019 a ka hatramin'izao de anjaranao ndray zao zany a zay mbola tsy niditra. Tohizantsika ny fanazavana ny lesona, miditra amin'ny pont zany tsika zao a, ny pont a manomboka la mineur, deux temps a hoe un, deux, de avy eo do a, de avy eo sol a, un, deux, trois, quatre, de manao la mineur a, un, deux, de avy eo fa a, quatre temps zany le fitambaran'ny la mineur sy ny fa hoe un, deux, trois, quatre, de avy eo sol quatre temps, un, deux, trois, quatre, la mineur, un, deux, trois, quatre, de avy eo sol quatre temps, un, deux, trois, quatre, la mineur, un, deux, trois, quatre, de avy eo sol, un, deux, trois, quatre. Ohatr'izay zany a ny anaovantsika anazy. Ny zavatra mila tandremana rehefa mikotrana gitara de ny main droite. Averiko foana zay na atao am'page a na any am'cours, satria ny antony de zao: tsika matetika ohatrany hoe ny ahafantarana ny olo hoe débutant a, raha mijery anahy ohatr'izao zao ianao de ety foana am'masonao de efa fantatra hoe débutant ianao zay. Ny olona rehefa miakatra le niveau anao a de manomboka mijery an'le ato ianao, de za nefa mampiconseiller antsika hoe na inona na inona niveau anao a, jereo daholo izy roa mba hahatonga anao hahay haingana. Ny antony a, le ato am'main droite a no tena sarotra rehefa mitendry fa ambanitsika le izy de laozantsika mijery ato, de za zany manentana antsika foana hoe jerevo a ny main droite, filao tsara le izy. Raha mianatra an'iny hira iny zao ianao a de filao tsara aloha ny ato a, ohatr'izay ataonao tsara aloha, zay ianao vao tokony miditra am'le hoe mianatra an'le hira teo zany, de rehefa mianatra anazy a alefaso tsikelikely fa aza tonga de forcena hay herinandro na ray andro. Ndao ary a atambatsika le couplet a, ny refrain de ny pont. Tonga de ataoko am'le pont a. Zay zany ny fizarana ataontsika androany a, mino aho fa voaraintsika zay zavatra rehetrarehetra zay a. Manasa anao a hipartager a ny zavatra rehetrarehetra zay natoroko teto a, ty vidéo ity indrindraindrindra, de raha misy zavatra tsy mazava amintsika de io ny commentaire misokatra ho antsika rehetrarehetra amin'ny fanontaniana. Ny tsara indrindra de manontany aloha satria tsy mahamenatra ny manontany fa mialohan'ny anontaniana kosa nefa de tsara ihany koa mba mihaino a de mandray naoty satria matetika le zavatra anontaniantsika ohatran'ny efa mba voateniko ao anatin'le vidéo ihany de mirary soa antsika rehetrarehetra, veloma tompoko.